Anatsarana ny fambolena vomanga dia raharao sezipahitra amin'ny fangaro lavenona ny tany alohan'ny anatsatohana ny taokely. Ataovy misopirana ny taokely rehefa atsatoka. Asio elanelana 20 cm eo isaky ny taokely izay atsatoka. Ny anton'izany dia ahamora ny asanao rehefa miavy sy ampahazohaina ireo vodina vomanga ka ampitombo ny vokatra. 2-3 ny taokely ihany no alevina anaty tany. Rakofo ravina maina na mololo ny tanimboly mba hitazonana ny amandona sy hahazona vokatra bebe kokoa. Arao maso ny fambolena sao misy aretina mahazo ny voly. Rehefa avy ambolena vomanga ny tany iray dia tsara raha 3 taona tsy aoriana indray vao hiverenana ambolena vomanga mba hialana amin'ny aretina sy ny bibikely ary mba hahabetsaka ny vokatra.